Coucou daholo zanakasika rô. Lava loatra zany fa be resaka be dia ny resantsika androany hoe ilay rehefa mila inona no mety volana. Voalohany ilay tratran'ilay manambany. Na lehilahy na vehivavy raha olo tianao izany tsy manan-jo ianao hanambany olo tianao. Satria fanambaniana ny olo tianao dia lasa miteraka olana amin'ny fiarahanao aminazy. Na lehilahy na vehivavy lasa mihena avy eo ilay fientanana. Dia lasa gaga ianao hoe fa nanino ity no tsy nazoto, nanino lehilahy tsy nazoto. Ka noho izay ilay fanambaniana izay. Manaraka ilay hoe préliminaire. Ny zavatra tena ratsy indrindra sady tonga dia lasa mahakamo be ilay hoe mbola tsy vonona, mbola tsy mando i madama dia tonga dia niditra ny lataka. Loza avy eo, maina, marary, maisatra dia eo koa ny latak'ila ohatran'ny hoe niditra ohatran'ny tsy nety izany ilay izy. Dia lahy mieritreritra hoe mety nahazo hoe madama satria izy ilay mikikika, izy nefa mikikika hoe marary fa tsy hoe mikikika fotsiny hoe nanino. Atao tsara be mihitsy ny préliminaire. Jereo ilay tantara be dia be nataoko an'ireny feno tantara be dia be ihany. Dia ireny anisan'ny karazana préliminaire ataon'ny olona anankiroa. Tsy voatery hoe haka-tahaka be ilay izy izany nareo fa mba entina fotsiny mba hoe hanentana anareo mba ho tsaratsara kokoa noho ireny no ataonareo anankiroa. Dia eo amin'ilay mifanoroka voaingana izao nanao vidéo amin'ilay hoe mifanoroka. Rehefa mifanoroka dia tena tonga dia atao tsara be mihitsiny. Aiza ilay micro-ako teo? Tsy hita ilay micro. Nefa tokony hanao anona kely aho. Ohatra hoe tia moa izany ilay molotra dia rehefa hihinana ilay molotra ianao miaraka amin'ny olo tianao dia mba tsetsafina tsara mihitsy. Ataona ilay mampiditra ny lela. Atao fanakaiky eo aloha ny molotra dia rehefa avy eo izay dia tsy maintsy hafantatra ihany nareo hoe iza no hampiditra lela. Ohatran'ilay hoe ela hampiditra lataka any amin'ny vehivavy dia izay manana molotra kely no mampiditra ilay lela any anaty vavan'ila. Dia mandritra an'izay afaka holakolaka ianareo roa moa izany efa holakolaka eo. Mandritra an'izay ihany koa izany dia mba eo ilay fanafosafo moramora na ny tarehy na ny nono. Misy fanontaniana tany hoe tena mangilikinika be ilay eto ambany sofina rehefa kikihana ka izay anga ilay andrasantsika ilay mba entanentana sy voahilikinika kely ohatr'izay. Tsy misy maminatra izany fa izay mihitsy ilay izay izao ilay fientanana andrasantsika. Ilay mba voakilikilika ohatr'izay dia tsy maninona izany. Inona ihany koa ilay tena ratsy ilay madio. Tsy maintsy madio foana ho aho. Madio elahy, madio indry. Sarotra be raha hoe olona feno tseroka be ny miaraka aminao satria ianao tsy maintsy hifanosokosona eo dia lasa tseroka masirasira be. Ary ny tena ratsy koa ianao raha andeha hanolo lataka jerena maimboday be izy izany. Ndry ihany koa ohatra indraindray ilay tsy nanala volo dia kamo be indray ilay rena izay. Ka mba mila madio tsara satria izany anisany lasa mahakamo rehefa ilay hoe eny amin'ny fandriana. Dia ny fihetsika moa izany ilay hoe position dia ianareo roa ihany mahafantatra izay mahabety anareo. Izay ilay ilana ilay bitsibitsika kely ato ndraiky ny tsara izao indray tokony atao nakafiziko loatra izany dia ahoana indray ary. Izay ilay bitsibitsika lavanify ataonareo roa. Tsy maintsy mba ampiana kely an'izay ilay izy mba hientanana. Dia rehefa mikitika ramose dia mankafy indry hoe tena tsara be izany, tena tiako be izany. Izay ilay izy. Satria nareo raha ohatra ka samy jiro moa maizina be tsy sinina eo dia inona no atao lasa manapôko bisikileta fotsiny izany ramose dia inona fotsiny inona no atao anaty maizina ao. Ohatran'ny inona koa ary izany. Izany izany tsara koa ilay mba hoe jiro mirehitra mazava tsara. Tsy tonga izao izany dia saina be tonga dia jiro mazava be fa mba ohatra mitsilopilopy mahafinaritra ireny. Izao izao avy mifety dia efa mba mivily jiro mitsilopilopy kely ireny ianareo dia mba iny tsara. Ary ilay rehefa vita ihany koa ilay tsy tonga dia lasa iny andeha hitsangana aingana hampiditra pataloha amin'izay mibantika ohatra midiran-driva. Indry koa avy eo tonga dia sasa aingana fa marikoriko be. Tsy izay no atao. Rehefa mitsangana ialahy na mitsangana indry dia ilay olona tavanjanao teo am-bofandriana teo lasa mieritreritra dainy. Ohatran'ny tsy nankafy iny ohatran'ny tsy tia ngamba ary iny koa raha ohatra mankafy. Nareo roa anga tsy hiteny an'izany efa any anatin'ny eritreritran'ilay olona anankiray tavela eo am-bofandriana eo no maneritreretra an'izany. 10 ambin'ny folo minitra mijanona kely eo
Fabitsibitsika mifanorokoroka mifampitaingitaingina koa rehefa avadibadika eo dia izay 10 ambin'ny 10 minitra dia izay vao mitsangana manao zavatra fatao dia izay mankasitraka tompoko.